tontolo mbaovao afantanteraka kosa indray anisan'ny teboka iray lehibe ary nivohitra tao anatin'ny fionambe nasionaly ho an'ny fampiavanana ny famporoporopoana ny teokarena eto Madagasikara. Eo amin'izay lafiny izay indrindra dia nanamafy ny filoha lefitry ny antenimiera-pirenena Andriamatoa ary mampianina Andrianarivo fa miankina indrindra amin'ny fahavononana ara-politika ny fampandrosoana izany sehatra izany. Ny fametrahana ny fitsipika mazava ifampifehezana sy ny fanarahan-dalàna ireo no mamaika eto amin'ny firenena raha toa ka ametraka fampiroboroboana hoy Andriamatoa ary mampianina Andrianaivo filoha lefitry ny antenimiera-pirenena. Notsipihany noho izany fa ny fampiroboroboana ara-toekarena dia mitahaka ny fahavononan tsirairay ary tokony ainga mpitondra sy mpitantana ny firenena izany. Anisan'ny voaresaka tao anatin'ny fionamboam-pirenena ho an'ny fampiavanana ny fampiroboroboana ara-toekarena Madagasikara amin'ny alalan'ny fitsinjarana mitovy ny ara-pirenena. Ho azy dia mitaky fametrahana rafitra matipaika eo anivon'ny sampandrarany hetra izany ary mitaky ihany koa fahavononana ara-politika. Mila faharesen-dahatra politika na hoe volonté politika avy any mpitondra zany, mila fanitsiana koa amin'ny rafitra na hoe fanitsiana amina structure ohatra zany hoe ny resaka hetra. Raha ohatra zany tsinjaraina aratrany ny ara-pirenena dia mifanaraka amin'izay koa fitsinjarana ny hetra aloha. Any amin'ny toerana be arena dia tokony be koa mihetra aloha. Dia ohatr'izay ny ary amin'ny toerana hoe tsy dia misy arena kibo tany, inona indray ny rafitra mihetra tokony ho any. Izany hoe izay zany tsy maintsy mila ary zay le ny teny amin'ny filoham-pirenena mila dinihana daholy, mila misy zavatra tanterahana andro any, misy tena mila fandinihana. Izay famaritana izay ohatra zany raha resaka ny hetra manao hoe ezaka be ny fitondram-panjakana 150 ny tany fampidiran-ketra. Aleo ve manao fihinafihinana hetra ataontsika hoe raisiko ohatra hoe roa tapitrisa ny hetra fihinafihinana hetra miteny fotsiny aho ohatra zany. Dia ny 150 n'izay ny votafititra zany hoe raha ohatra ataontsika hoe 2 milliards dia ny 150 n'izay 2 220 million izay no tafiditra. Inona ny tsaratsara manao hetra tsy kelikely ve hoe isaky ny zavatra ataon'le olona dia andoavany hetra fa mazava kokoa ny fanaraha-maso. Dia raha ianao zany ohatra amin'ny hetranao amin'ny karama amin'ny gera tokony andoha 6 million ataontsika hoe mikarama 6 million de 20% zay 1 200 000 zay hetra daholo marary aminao ny elan'izay. Dia eo no mahatonga ny olona indraindray ohatrany hoe alaim-panahy andainga amin'ilay hetra aloha. Anisan'ny andrasany maro ihany koa ireo teboka sy fanapa-kevitra mainka izay ho raisin'ny fitondram-panjakana entina indrindra mpiroboroboana haingana sy ampirisiana amin'ny fampandrosoana ara-toekarena taorian'ireny fionambe ireny.